Eto zahay reny Tatandraza eto Bekily satria zahay tena nijaly hatrizay hatrizay ka ndre atao fagnampeagneo mandeha atoy nefa tsy hita ay, tsy avy ama'ay etoa, le mijaly avao zahay ka henane zao i Tatandraza mitolika ama'ay atoy mamboly ty traka atoa hihinana ay, hameloma anay rae, hameloma anay rene, ka io heneke toagne io ty handese hamelogna anay satria mijale zahay. Re taloha ndaty avao ty nitohagna hatragny, hatra mba Mazanga, hatra mba Mananara, hatra faritse raha resaky Toliara nandehana aby zao. Nefa izahay atoy tsy tinoly. Vao henane zao re mitolika anay, mambole ty traka tia hameloma anay ho hane ay mity kere toy. Nefa ty kere ty traka tia tsy le hahavoky anay naho tsy misy hanegne. Ka izay zane ambara'ay etoa fa i Tatandraza tsy mpanao kolikoly, tsy mpanao raha raty fa satria hamelogna anay. Ka nao aza ndaty vinelo hoe sorotoy zahay ray aman-drene naho avy atoy ro ho fitahe. Ka matoky izahay satria ireka anay, hitolika anay, hagnome hanigna anay, hamelogna anay. Na varotsavy ty tognabile na vily hany ho anay, nefa tsy mahatakatse io satria tsy ampe. Fa raha amizao zahay e tohagna, fa tsy bekile raika avao ty hitohagna fa hatra Ambovombey io. Ndaty Ambovombey agne ty ray aman-drene, ndaty Sevohitse agne ty tanà iareo, Ambovombey ao ty ray aman-drene. Ty niboaha ty rene, ty niboahako, izaho rene boaka Beloha, Tsiombe, Ampanihy, zay ty tane'ay, Fokapo, zay ty tanà'ay. Ka eto zahay manao ty fitaraignagne toy satria ameloma anay ty traka toa, io avao ty hani'ay. Maito ty kere, tsy misy hany, mijale zahay atoy. Ndre tatao zao a fagnampiagna zao tsy hita'ay, mijaly avao zahay. Ka izay zane ty ata'ay etoa le tohagno'areo ty asa etoy, alefaso'areo drala zao fa hangarahara hita'ay ze raha andesigny etoa. Ndre ino na hambolegna etoa le hita ay, hane ay aby traka ao, le ahita ay zahay vahoaka etoa agnaby hinany zao le mahita ty traka atoa, tsy misy raha mifiny, tsy misy raha mihaja fa le hita ay mangarahara, faly zahay satria i ana ay hitantagnanay hamelogna anay, zay zane ty raha taraigny ay etoa. Any mama mety. Marigny zay fa zahay ty hay ela'ay zay, zay fotoagna bakagny bakagny zay tena kere zahay ka noho matolika amy ty tany Androy toy ana'ay tatandraza io magneky marigny fa hitoli-doha anay. Tahy toliho reo nareo fanjakagna fa io ty hamelognanay amy ty kere amy ty traka'ay toa. Ireto traka anohana anay kere zahay atoy faritsy Androy atoy. Tsy misy raha hany fa ty traka toa avao ty hani'ay. Hariva, maraindray, atoandro, tsisy hanigny fa noho tsy nana ty traka i tatandraza toa zahay anohana anay toa le tena nahere vaiky ty hakere'ay ka mangataka ama'o reo fanjakagny zahay toliho reo tatandraza amia'o reo tohagne hanohana anay amy ty asa'y toa fa itoa ty mamelogna anay andesi'ay hariva atoandro ty fihinana'ay azy. Ô ry fatraka ry reto fa mila fanohanagna amy vary koa zahay. Ka eto zahay fa lany fanagna ka tohagno oreo tatandraza amia oreo fiasa amia oreo laherotse sarete sary fa io ty hanohana anay mity asa itoa fa noho io tsy mia oreo nareo fanjakana tsisy zavatra zay manjary ty tohagny ty asa itoa fa io avao Ty handesy hamelogna anay ory fa hiatatsy zao baibo tatandraza zao a bekile toa handesy hanohagne izao firenena zao fa tsy mba izahay longo avao koa fa zao firenena zao le tohagna hatraka atimo agny hatraka atsiomby hatraka beloha hatraka ambovombey itanimora iregny aby ro jeray akaika fa io ny zavatra zay Nihirifa amy mama zay zahay mangataky zahay tompoko reso zao fitaraigna ay zao.